Ry havana dia ampitomboana ao aminareo hatrany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Ny farana anio ny iainantsika ny loha hevitra iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, dia tahaka ny fanaontsika ry havana dia ny tsenjery rehefa hita ao anaty perikopa dia iny zany no toriny fa hiavaka kely tsika androany satria zava-dehibe ihany koa mba fanararaotana. Tsy dia miseho matetika toy ny bokin'ny mpaminany madinika itony, le tenenina hoe mpaminany madinika zany dia le hoe kely le toko, kely le obadia zany zao dia iray fotsiny, akay zany zao dia roa fotsiny, dia misy 12 zany le mpaminany madinika ao amin'ny testamenta taloha dia iray amin'ireny ity Zakaria ity. Dia aleontsika ry havana mijery an'ilay Zakaria ka dia mingavy ianao ao sokafy ary eo anatrehantsika ny Zakaria toko 7 ny andininy 9 ka hatramin'ny andininy 14. Iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Araka ny fanambara teo zany dia ny bokin'ny Zakaria mpaminany ao anatin'ny mpaminany madinika 12 ary izy sy ny agay mpaminany no atao hoe niaraka andrainira teo amin'ny taona 250 talohan'i Jesoa Kristy, anisan'ny andiany verina voalohany avy any amin'ny fahababoana tany Babilôna zany izy ireo. Raha tenenina fohy ny Zakaria toko 14 dia zao mizara roa izy. Ny toko 1 ka hatramin'ny 9 dia manambara an'ireo fahitana valo izay hitan'ny mpaminany Zakaria dia izy aseho amin'ny endrika apokaliptika. Azavaina zany le apokaliptika, inona zany? Manao sary anohatra. Dia hitantsika eo zany ireo hoe mpanefy, mpandrefy tany, akanjo maloto nanaovan'i Jesosy ampisorona, ny sary anohatra tahaka izany ireo fahitana miisa valo hitantsika amin'ny toko 1 ka hatramin'ny toko 9 ireo. Zay ny fizarana voalohany. Dia ny fizarana faharoa ny andininy 7 ka hatramin'ny 14 toko 7 ka hatramin'ny toko 14 izay milaza ny amin'ny ny fitsarana, ny famindrapo ary ny fahatongavan'ny tompo amin'ny ho avy. Dia hitantsika araka izany fa mamaraparana n'ilay fizarana voalohany, milaza ny amin'ireo fahitana, mamerina indray mampatsiahy ny zavatra nisy koa taloha. Dia izay ny hitantsika eto amin'ity toko 7 andininy 9 ka hatramin'ny 14 ity. Zaraintsika telo ireo, zaraintsika telo lay andininy 9 ka hatramin'ny 14. Ndao ary araka maky ny fizarana voalohany tsika dia ny andininy 9 sy ny andininy 9 ka hatramin'ny andininy 10. Ndao hiaraka maky zany tsika ry havana. Ndao ary vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tamin'ny Zakaria ny tenin'i Jehovah nanao hoe: izao no lazain'i Jehovah tompony maro, manao fitsarana mariny ary samy fampianatra sy ny famindra fo amin'ny rahalahiny avy, ary aza mampahory mitondra tena na ny kamboty na ny vahiny na ny mahantra, ary aza misy mihevitra ao am-ponareo anisy ratsy ny rahalahinareo ianareo. Raha ny tena mariny reto le andininy manomboka eo amin'io andininy 9 dia efa mitaritarika hatrany amin'ny andininy 1 ihany, fa eo amin'ny mba azahoantsika mitsitsiny fotoana dia ndao ny andininy 5 sy ny 9, satria valony izay daholo leo amin'ny andininy 9 makany io. Ndao vakintsika ny andininy 5 sy ny 9 fa eo no azo tomboka eo koa ny fandiniantsika an'ity hoe iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra araka ity bokiny Zakaria mpaminany ity. Eo amin'ny andininy 5 ary sy ny 9: lazao amin'ny vahoaka amin'ny tany sy ampisorona hoe raha ny fahadianana sy ny tomany tamin'ny volana 15 sy ny 7 tamin'izao 70 taona zao ianareo moa ny fady ho ava, ary raha mihinana sy misotro ianareo moa tsy mihinana sy misotro ho amin'ny tenanareo ihany fa ianareo. Eo zany Andriamanitra tena metra-panontaniana.
tamin'reto vahoaka nyreto hoe ho aniza no antony anaovanareo zany fifadikanina sy zany vavaka isaky ny volana fahadimy sy ny volana fahafito zany. Fa raha hitan'Andriamanitra eto dia tsy ho an'ny tompo mihitsy, tsy ho aniza mihitsy fa ho aniza le izy, ho andro zareo ihany. Dia zay zany zao mipetraka amin'ny fanontaniana voalohany. Aza tononona le tany am-piandohana ny teny raha vao miresaka hoe toe-panaraka n'Andriamanitra zany dia hoe fitiavam-bavaka, dia finosin'izany koa hoe ny mpivavaka. Dia io zany mampametra-panontaniana tokoa hoe ho aniza moa zany no antony iainantsika an'izany toe-panahy araka n'Andriamanitra zany. Ahoana no fihetsika ataontsika mpivavaka manoloana ny tompo sy manoloana ny hafa? Dia izany no natonga ny tompo amin'izay hitantsika eto amin'ilay andininy 9, 10 ary 10 ny resantsika teo hoe mitaky ary izy hoe andininy 9 ka hatramin'ny 10 zany dia azo omena lohateny hoe ireo takian'Andriamanitra amintsika mpivavaka. Dia fitinina le izy zao no tenenina ato, aza manao fitsarana maninona zany tsy marina. Dia raha valiana zany ndo mba atao pozitiva le izy hoe manao inona ny angatahan'Andriamanitra amintsika voalohany dia mba manaova fitsarana marina ho antsika mpivavaka raha te hiaina ny toe-panaraka n'Andriamanitsika manaraka, mifampianatra sy mifamindra fo amin'ny samy rahalahy fanaraka koa amin'ilay asa fanahy le fampianaranao teo mpampianatra kolilady a. Tena asa fanahy masina miasa ao an'izay tsy niresaka fa tena asa fanahy masina zany. Mifampianatra sy mifamindra fo, tsy mifampitana alahelo. Zay zany isy na vo mafy ary na ianao aza manana marina, zany ny mpivavaka zany, zany ny fiainana ny toe-panaraka n'Andriamanitra. Tsy mampahory ny mpitondra tena sy ny kamboty na ny vahiny na ny manitra reo le tsy manan-katenaina amin'izao fiainana izao. Zay zany izy tsy hampahoriny reny, hitantsika miariary eto zany. Ary farany tsy mihevitra anisy ratsy ny rahalany tantara fa mpivavaka andritra rehefa eti-po amin'izay fiainana ataony samy hafa any dia mahavita manipoditra akondro ry havana, mahavita manasoketana arak'izay fahitany. Ny hafa eo dia teraka ao am-poa le rasan'le ratsy. Ry havako, tsarovy ary fa fiainana ny toe-panaraka n'Andriamanitra dia tokony hisy akony ary akony tsara amin'ny fiainany manodidina anao. Tsy hoe Andriamanitra ihany ny jerena fa manodidina anao, ny mpiara-belona aminao. Ary ny tompo dia saroto mihitsy amin'ireny atao hoe tsy manana nianteherana, tsy manana mpia reo sahirana sy ny sisa zany. Rehefa vakiana zany ny soratra masina voalahatra tamin'ity androany ity dia azo eritreretina ny zava-misy eo amin'ny Jakoba 4, 17 ka hatramin'ny 20. Zay anisan'ny vakiana tamintsika teo zany. Fa eo amin'ilay Jakoba 4 mantsy 17 ka hatramin'ny 20 dia misy fahendrena roa zay asongadiny eo zany. Dia ny ray fahendrena izy, fahendrena ety tany. Io dia fahendrena ara-nofo ary fahendrena araka ny demonia, zay mifanohitra amin'ny fahendrena avy any ambony, ilay fahendrena avy any amin'ny tompo zany. Dia zao ary ho antsika mpivavaka ary raha iaina ny toe-panaraka n'Andriamanitra isika, zany hoe tena tia vavakantsika amin'ny tompo sy amin'ny manodidina. Dia misy afatra mafonja zany ampitainy Jakoba amintsika amin'io 3 vao nanomboka izy amin'ny voalahatra ho vakiana androany 17 dia izy eo aminareo no endry sy manam-pahalalana aoka asehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahin'ny fahendreny. Zao no hita raha vakiana arak'ilay
baiboly fantsiana fahenina izy. Ny fahendrena sy ny fahalalana zany dia tokony aseho amin'ny fitondran-tena tsara ny asany, amin'ny fahalemem-panahy. Zava-dehibe zany ry havana, zava-dehibe zany. Raha fitinina zany zao dia fitinina. Le fizarana voalohany 5:9-10 dia takian'Andriamanitra tsika. Rehefa mivavaka, ny fihetsika ao sy ny ataonao rehetra dia ataovy misy akony tsara eo amin'ny mpiarabelona aminao zay. Ary zay ihany ry havana, tsy ampiana tsy analany zany. Ianarantsika amin'i Jesosy Kristy io nororana, notenenin-dratsy, novelesina, njalo ny tompo. Tena natao zany mba hisy akony amin'ny famonjenantsika, dia tsy vitantsika zany raha tsy mianatra ao amin'i Jesosy Kristy koa isika ry havako. Faharoa, raha izay ary ny takian'Andriamanitra amintsika dia ny 1:12 sy ny 1:12 tapany voalohany indray dia zao no hitan'Andriamanitra, zao no hitany amintsika manoloana zany zavatra takiany zany. Ndao verenantsika indray vakiana ary ny 1:12 sy ny 1:12 tapany voalohany amin'ity Zakaria 7 ity. Nefa ahoana ozy? Nefa tsy nentin'ny aino ireny, fa nampihemitra ny sorony ary nataony lalidalofana ny sofiny mba tsy handre. Nanao ny fony mafy toy ny diamondra izy mba tsy hain'ny lalàna sy ny teny izay nampitondrai ny fanahin'i Jehovah tompony maro ho lazain'ny mpaminany fahiny. Hatreo fotsiny loha satria izay le izy zany. Inona nge ny lohatenin'iny hoe zay ny hitan'ny tompo amin'reto vahoakany mpivavaka reto. Inona zany? Zao aloha na dia nananatra ary teo aloha zao ny takiana amintsika mpivavaka dia tsy nirarahany zany ireo mpivavaka, ireo vahoakan'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany. Dia inona ny nataony? Nandà tsy hain'ny tompo izy. Inona daholo reo? Misy 4: nitody damosina, zay le resaka soroka resahany eto; nanampitsofina, zay laddalovana resahany eto; natao mafy toy ny diamondra ninona, fony tena misy mafoa. Ary farany tsy nihain'ny tenin'ny tompo avy amin'ny fanahy zay entin'ny mpaminany izy. Ry havako, ry vahoakan'Andriamanitra mpivavaka, hitan'ny tompo ny fiainantsika tsirairay, hitan'ny tompo ny ataontsika tsirairay, hitan'ny tompo ny tenenitsika tsirairay. Lay Jakoba 7 io, ny 1:1-9 dia miresaka ny amin'ny lely, fa fanomanam-panahy ny resaka kely an'izay zany. Fa kaina io tenenitsika io azy. Ary misy koa miteny anakapo, tena hitan'ny tompo daholo zany rehetrarehetra zany. Ry havana, ny fiainana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amaranana an'ity loha hevitra ity zany, le hoe fitiavam-bavaka, le mahampivavaka atsika dia zao: hialao ny ditra. Rehefa mananatra ny tompo amin'izao ny mpaminany dia ny fiangonana, ary indrindra ny tenin'Andriamanitra koa. Rehefa mananatra ny tompo, aza mafy mbola misy tio ny mantsy rehefa avy eo: hialao ny fo miodina, na miala amin'ny tompo zany. Hoy ny Lioka 7:15 voalahatra ho vakiana androany koa. Hoy izy hoe: o Jesosy, mamoaza vo ainareo ny toeany. Ahoana? Mendrika ninona? Fibebahana. Zao koa zany ny fiainana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia fandinihan-tena, dia ao anatin'izany ianao no mibebaka rehefa voakasika zany. Misy mantsy mpivavaka diso hevitra, ohatran'le voalaza io teny Lioka 7 1:15 tapany faharoa, hoe zay manana aniza ozy, mananiza i Abrahama rainay. Misy mpivavaka diso hevitra mihitsy zay rangahy efa elan'io vavaka io tsy vonao voandraisina ampandray maly ny ampianatra anay an'izao. Zay rangahy efa ela teto amin'ny tanàna, ianao vao tonga maly sy ny sisa sy ny sisa. Diso hevitra daholo reny diso hevitra reny. Ary zay mihitsy ny teto zany, fa izao ny andraikitra antsika zany zao dia fibebahany.
zay zany le izy raha tianao tokoa ny tena iainany zany hoe toe-panahy araka an'Andriamanitra izany. Farany fizarana fahatelo na raha atsika le izy ny voalohany de nitakian'Andriamanitra amintsika de avy eo de ny fahitany amintsika ay tsy zay ary eto amin'ny fahatelo sady farany de vokatry ny tsy fankatoavana, vokatry zany tsy nienona zany anatra zany. De hitantsika amin'ny andininy 12 tapany faharoa ary ny andininy hatramin'ny andininy 17. Ndao araka maky ry havana andininy 12 tapany farany ka hatramin'ny 17. Ndao ary ka dia tonga zay fahatezerana mafy avy amin'ny Jehovah tompo maro ka toy ny antsony reny fa tsy nenony de toy izany no iantsony kosa fa tsy hoenoko Jehovah tompo maro fa aheliko amin'ny tafio-drivotra ho any amin'ny firenena rehetra zay tsy fantany izy. Toy izany nalaony tany tao aoriany ka tsy nisy olona nandroso na niveriny fa nahatonga ny tany mahafinaritra ho tany lao izy. Inona nge le ho avy? Vokatry ny tsy fankatoavana zany dia ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra ary fahatezeran'Andriamanitra mirehitra mafy mihitsy hitantsika eto zany. Io ry havana fampatsevana ny tantara nivoaka an'Andriamanitra io mba azahoan'ny olona mahay makalesona ny amin'ny tantara de tena lay hoe satria hoe ahely hiparitaka anjenjena any zany. Io le tanteraka tamin'ny taona 920 taloha amin'i Jesosy Kristy rehefa nobabon'ny Nebokadnezara ny tanànan'i Jerosalema rava sy ny sisa rava ny tempolo sy ny toy izany. Ary dia tanteraka teo amin'ny fiainan'izy ireo zany ka taona 250 araka ny teniko taminareo teny am-piandohana teo zany ho avy zany, ho avy zany raha ohatra zany tsika tsy miaina araka izay takian'Andriamanitra amin'ilay toe-panahy araka an'Andriamanitra amintsika. Tena ho avy zany 420 isika zany zao teo amin'io le nataon'ny Nebokadnezara io nampisiny hoe fielezan'ny jiosy zany. Teo nanomboka ny fielezan'ny jiosy erany izao tontolo izao niala teo amin'le tany nampahantenaina. Inona ny lesona ho antsika mpivavaka iaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izany? Mahaiza makalesona eo amin'ny tantara. Hitantsika eto amin'ny Baiboly mahaiza makalesona eo amin'ny manodidina antsika fa maninona tsy zany ny aran'izao fa maninona ny ry, maninona ny zao mbola velona fa maninona ry maty sy ny sisa sy ny sisa. Mahaiza makalesona amin'izany tsika fa fitiavan'ny tompo no mbola itenenany any tahaka an'izao. Ny andininy 17 hitantsika teo de na miteny azy ianareo raha mangataka sy ny sisa na mivavaka azy ianareo de tsy meno ny tompo mba mifady anina ihany, mba mivavaka ihany, mba mangataka ihany fotsiny tompo tsy meno koa. Zay zany tsisy mieno eo zany ka dikan'izay de zao verimaina fotsiny lay ivavahantsika zany le avany tsisy vokany eo amin'ny fiainantsika isan'andro. Aza tonoana ary tsy mampitahotra ny tompo fa ho avy ny famaizany tena ho tonga zany. Ary Jesoa azafady tsy Jesoa fa Jaona Mpanao Batisa ao amin'ny Luka 4 andininy 7 de miteny tahaka an'izao izy. Ary indro efa mipetraka eo am-potry ny hazo sahady ny famaky de ahoana ny hazo rehetra zay tsy mamovo tsara de ho kapaina ka tsipy any anaty afo. Rehefa tsy miaina tsara ianao araka ny toe-panahy araka an'Andriamanitra tsy ny hoe aminazy ihany fa misy vokany eo amin'ny manodidina anao le izy de ho avy ny famaky ho avy zany andro zany, ho avy zany famaizan'Andriamanitra zany tsy fampitahorana akory fa entina ampaherezana antsika hoe iaino ary iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ataovy misy akony tsara eo amin'ny mpiarabelona sy eo amin'ny manodidina anao. Tena sarotiny amin'ny ataontsika amin'ny hafa ity tompo ity ry havana koa dia zay no nahatonga azy ny laza Jaona Mpanao Batisa Jaona 1:1 zay tsy enjery na mofinaina iainantsika amin'ity volana ity hoe zay manana akanjo roso de
aoka hanome ho an'ny tsy manana, ary izay manan-kanina dia aoka anao toy izany koa. Lasa sainao hoe maninona tsy nataon'ny tompo, izay manana bisikleta roa na izay manana tsy haiko hoe tomobila roa na tsy haiko daholo na zavatra ohatran'izany, fa maninona nataony hoe lampo. Izay aloha izany ny voalohany, satria izao ilay fitafiana ny nandroenan'ny tompon'izany koa dia ho an'ny olom-bevonjy. Nitanjakontsika talohan'izany dia rehefa lavo dia ny akanjo ny olom-bevonjy no mitafy, ary tokony mba mitafy mitovy samy mpino rehetra. Ka le olona mety tsy manana an'izany mety miverina any amin'le raha dia tsy tian'ny tompo, olom-bevonjy daholo, dia dao mba hitafy tsara. Faharoa, hitantsika eto ihany koa fa lay hoe hanina dia ngamba tsy ho azavaina intsony, fa ny ety miady andilana ozy malagasy zany. Zany hoe le mba tena mahavoky antsika io, le maha olona rehetra hanina ho an'ny vatana, saina, fanahy, dia mba rehefa manao mizara. Fa zay le zava-dehibe zany ny tian'ny tompo eto. Ry havako ny farana an'io ty loha hevitra ity hoe iaino ny toe-panaraka n'Andriamanitra, tanterao ary aza mijery hafa, aza mametsiny ireo takian'Andriamanitra amintsika tsirairay avy, fa misy ny farany ary any amin'ny faran'izay zay le ratsy indrindra. Dia maherezo amin'ny tompo ry havana sy amin'ny hery ny faherezany ary an'Andriamanitra re ny voninahitra amin'izany rehetra izany. Amen.